Ahoana marina? Ndao tohizana ny tolona. Mbola zary foto-pisainana raiki-tampisaka eny anivon'ny sasantsasany amin'ny Malagasy ankehitriny ilay fomba fijery hoe tsy misy idiran'ny politika ny fiainana. Tsy misy fiantraikany amin'ny fiainana na iza na iza hitondra eo. Ny fanontaniana mipetraka araka izany dia ny hoe, koa nahoana no miantso fanjakana rehefa manjaka ny delestazy? Nahoana no miantso mpitondra rehefa miakatra ny vidim-bary? Nahoana no miantso fanjakana rehefa mitotongana ny vola miditra am-paosy na koa navita fianarana kanefa mitogaigy mitaingi-tamboho? Mazava ny valiny satria andraikitry ny fanjakana avokoa izany. Izany no antony ampahatsahivina hatrany fa miankina amin'ny politika apetraky ny mpitondra ny fandrosoana ny fiainam-bahoaka. Na hitady sy hitrongy tahaky ny inona aza hitady vola. Rehefa ny politikan'ny mpitondra no tsy mandeha amin'ny laoniny, izany hoe tsy mifantoka amin'ny tombontsoam-bahoaka, dia hitrongy voaomana hatrany. Izany no antony anentanana ny olom-pirenena mba hifantoka amin'ny raharaham-pireneny, fa rehefa ny vahoaka no tsy taitra, dia manao banga mihomehy alina hoy ny fitenenana izay ny mpitondra, ka manao izay danin'ny kibony. Isan'ny nanaitra ny nahita ity horonantsary tao amin'ny tambajotra serasera ity. Tsy fandatsana akory no atao eto fa famohazam-panahy. Fitenim-paritra saingy azo henoina tsara ny lazainy sy ambarany. Fanehoan-kevitra olom-pirenena niainga tamin'ny zava-nisy tao amin'ny oniversite an'Antsiranana. Fanehoan-kevitra izay ny mampifoha ny Malagasy namany amin'ny torimasony ihany koa ary mampiseho fa ifantohan'ny fiainam-bahoaka ny politika ataon'ny fitondrana na ny mpitondra. Hoy mantsy izy hoe. Mpianatra ny université oh Ambilobe Mbanja Diego Serez izy io ma tsy afahitantsika fa hela. Rango tamy dimy taogno loso folo taogno loso tagny tsy afa teo fo maha l'école ndreo tsy afa karaha io. Ino ma ny mampivalamboetry vozio? Hum? Nandeha propagandy nareo boka jerinareo mipodimpody hely hoe jerinareo tsy hô. Za mahinihiny fo aminareo jiaby magnano ah fitondram-panjakana ah Hatreo efa hitany e tany université io ils l'ont vu ils le sait mais ils s'en fout complètement ino ny mampihafatrafatra azy eo io raha fa haindreo fa hitandreo zanaka président république io mianatra Suisse ha écolage nany fo mandilitra ny 10000 euros isaka fanjava hmm? Ino ma ny hantony nangalanao nationalité vazaha? Napetraka tamin'ny président république question zegny. Ino ny navaliny? Avenir an'iry zanako izy. Mazava ho azy fa Madagasikara tsisy avenir. Zay boka fa mazava ho azy. Fa hitanareo e jeboko regninareo fitiavan-tegnanany fa avenir an-dry zanany nagnanaovany nationalité français. Ha? Tsy avenir an'i Madagasikara ny tohin'iny teo fa avenir an'iry zanany. Ino koa ny mampibangibangika anareo zao ty ô Rajoelina ty? Non! Raha nitadiavinareo nazonareo. Raha nitadiavinareo fa za kajo mitandregna anareo mitawawawa. Ô fitondram-panjakana e. La ah, rango nibiafa ny masoko nihaignako ty za tsary nahita RN6 kombo ao io. Kombo baka lalagna RN6 ao zao io. Ah, kombo. Aia zao ministre ny éducation, ministre ny fampianaragna. Azao ma izy, Madame Lalatiana, zay magnaraka anany. Aia aiza ho aiza izy? Hum? Aiza ho aiza izy zao raha mandalo jiaby io? Aia? Anareo volaza mihafatrafatra mitsambotsamboka iny. Tsisy fitondram-panjakana Madagasikara fa fitondran'ny baroa. Zegny any misy ty zanak'anazy jiaby envoyé-ny andafy aty mianatra. Fa Madagascar ta ao cimetière. Zay mitete bozoko aminareo. Ao cimetière Madagascar ao. Le raha maty jiaby baka andafy aty agny mandevigny izy. Cimetière Madagascar fasagny e. Fasambe. Hmm? Lera nandeha nifidy izy tary e nareo nipelipeliky aby avoa lamban'ny lajoely igny ke nareo boka eo zao niany tia rajoely karaha ty non fermez vos bouches là hein lany biky vola igny baka stratégie ny mafia baka ataony aminareo fa nareo tsy mahay c'est la stratégie des mafia mafia koa manao stratégie izy tsy mitady raha longue durée fa raha hitany manahiragna anao tout de suite eo fo vonjeny tout de suite eo anao vita eo objectif nany tatrany amarenao tsy dinihinao objectif nany tatrany e Zanak'anazy jiaby andafy, telagn'olona any zao même pas 25 ans managna grande entreprise tsary jamais vu jamais connu au monde, ndray zanaka président république européen tsy managna zanany mana. Vola baka ia? Volan'ny gasy. Anareo mandonderiko fo. Kapoakan'ny vary 5 mily. Izy nagnano propagande ohatrinona ny kapoakam-bary? Ah efa 600. Lafo be zany izy napetrany teo koragna. Navaliny bakao le 600 tonga de 1000 le kapoakam-bary. 25 26 mille euros montre anaovan-dry zanany fo. Montre fo io. J'ai rien contre notre gouvernement. Za tsisy raha contre satria za tsy olo mifidy. Je n'ai rien à foutre. Fa raha mampivolagna za eto, anareo nifidy izy fo koa mikapokapoka. Afodia vavanareo. Zegny fo objectif nakahy eto, vavanareo no afodinareo. Zay reraka mitandregna anareo fa nehanehanareo nandeha nifidy tary. Nehanehanareo nandeha nitsambotsamboky ny tary. Ha? Président Rajoelina! Ha? Avoa 5000 50 mille bôkô lamba vao nareo fa ia! Lasa nareo. Raha tadiavinareo nazonareo. Anareo nentitry nifidy izy tary. Karaha ataon'ny université ny Diogo zegny. Nareo misy Jocelyne ao. Jocelyne main droite ny Rajoely. Izy ma tsy afaka magnano rapport agny. Ha? Jocelyne tsy afaka mivolagna fa hoe aha. Mpianatra na tanànanakahy zala mijaly président eh. Za ty mpisolelaka magnaraka anao reto za misolelaka momba anao. Tsy afaka ataony zay. Tsy afaka ataony rapport fa mijaly mpianatra mianatra université Diego. Izy olona main droite ny président république Diego ry. Ha? Na avy aminareo Diego ry izy nanamboariny terrain akoho. Satria jerinareo hely. Tsy l'école namboariny université io. Terrain akoho boko nataony inauguration. Raha tadiavinareo voleza mihafatrafatra voleza mibangibangiky. Ha? Nahazo 50 mille 75 mille hely lomoeny baka ambanivolo jiaby igny ha avoa lamba vao. Lo ino volomboasary. Stratégie ny mafia ny vangoeny aminareo ta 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 anareo ripaka satria jerinareo hely. Jocelyne karaha le tany misy Rajoely izy eo fo tsy hainy mivolagna raha tsy avy amin'ny tanànanany. Tsy voavolana hoe tanànanakahy l'école nakahy tsy manjary. Terrain akoho raha nasety izy miaraka président. Karaha fa be eh. Alanareo fa za mivolagna anareo reo volaniko fo. Isaka za mazoto za mivolagna anareo. Anareo ne volaniko fo eh. Anareo mipetaka amin'ny président république koa anareo tsy mahay mivolagna raha tsisy amin'ny tanànanareo. Anareo koa nisy jery université nareo tsy karaha igny. Anareo tsisy jery hitany ke. Ha? Tananarivo amboariny tsara. Firy milliard lany nagnamboatra terrain. Firy milliard lany nagnamboatra terrain Mahamasina. Nefa ino avantage amin'ny terrain Mahamasina igny? Ha? Firy milliard lany nagnamboatra prison. Ha? Nagnamboatra prison firy milliard. Ke raha tiako koragnina eto, za tsisy raha contre fitondram-panjakana n'aizovy io n'aizovy io, moi je m'en fous satria za tsy mifidy, tsy rarahako feky zay raha ataondreo ataovandreo, fa anareo tsisy jery le mpifidy reo reto, haogna ny vava. Mbola azo atao tsara ny manova ny zava-misy. Akaiky ity ny fifidianana solombavambahoaka. Mila mahay mifidy olona tena hitondra fiovana fa tsy hanangan-tanàna fotsiny tahaka ny efa nisy teo aloha ny firenena sy ny fiainanao. Olona afaka hanitsy ny lalan-kizoran'ny mpanatanteraka rehefa tsy mety amin'ny fiainam-bahoaka fa tsy hanao oui monsieur. Solombavambahoaka mijoro amin'ny firaisankina ho an'ny tanindrazana no ilaina fa tsy solombavambahoaka mpanangan-tanana ka tsy mahalala afa-tsy ny karamany isam-bolana ihany. Izy mitaingina quatre quatre fa ianao eny ambony dabapako. Fa ahoana marina e? Ahoana marina e?